manonina ny shalom sy ny salama amintsika rehetra. Mandinika ny norona tsara iny dia tena mahita fa tena enjana be mihitsy ny pouvoiran'ny pastora amin'izao. Averiko tsara hoe tena enjana be mihitsy ny pouvoiran'ny pastora amin'izao. Meny krike loatra an'izany. Fa tsofina. Avy dia menjeranjera ny mpino mitsirara. Sanatria manamaivana ny asan'ny fanahy tena koa. So dia indray tsika susceptible. Fa zaza miresaka aminao izao dia ny expérimenté ny asan'ny fanahy. Manana zavatra betsaka ambara amin'izany fa tsy eto nanaovako detay an'izany. Enjana be io iao no pouvoiran'ilay pastora teo. Ary ny zavatra tena mahavelom-panantenana dia izao. Tsy atiampitan-dranomasina ihany tsy aiora ihany no misy an'ireny pastora manana pouvoir be ireny. Fa ny malagasy ihany koa dia efa manan-karena, mpisorona, mpaminany, evangelistra, bishop, pastora sy ny sisa be da be manana pouvoir sady mpanjeranjeram-pino ohatran'ireny. Eto Madagasikara dia misy mahavita mamily siklona. Eto Madagasikara dia misy mahatsangana maty. Eto Madagasikara dia misy mpanjeranjeram-pino ohatran'ireny ihany koa. Eto Madagasikara dia misy izay tsy hitanao any ivelany resaka pouvoirana pastora sy mpamboatra vitana sy ohatran'izany ny resaka. Averiko tsara hoe sika malagasy dia tena manan-karena ihany koa pastora tompon'ny pouvoir. Inona moa ny tinambara? Afaka mahandry ifony vato isika mpino, isika vahoaka malagasy, satria tena manan-karena pastora be pouvoir. Fa izao fotsiny ny endrikely. Malgré hoe manana pastora tompon'ny pouvoir sy zavatra ohatran'izany isika, de mbola mahantra ny firenena ara-panahy indrindra, toetsaina sosialy lafiny rehetra mihitsy. Mpampandihy fitombenana, mampandihy fitombenana ihany ny mpanolana, manolana ihany ny mpangalatra voamaso, mangalatra voamaso ihany ny mpangalatra mpahafolokarena, mangalatra mpahafolokarena ihany sy ny sisa be da be. Kanefa manana pouvoir be ny pastora antsika, tsy tiany atao. Injeranjera ny mpino, mitsangana amin'ny maty, mitongotra fohy mialava. Inona marary anao? Toeto, atsangano ny tanana, zay marenina, zay ilainao, manana pouvoir, manan-karena, pastora manana pouvoir isika. Fa izay fotsiny ny endrikely. Izay fotsiny ny endrikely. Ka ny zavatra ambanitaniko anareo zany dia hoe inona ara ny antony zany. Zay mba valio aminahy. Za mantsibato tsy dia maharaka loatra amin'ity resaka filazantsara ity. Fa mba valio amiko fotsiny hoe tsika manana pastora, manana kohenina, mpamboatra vitana, manana toeto. Kanefa ny fiainatsika ohatrany tsy mivoatra mihitsy, ny firenentsika tsy mandroso mihitsy, ny ara-panahyntsika ohatrany vao maika amin'ny rehefarehefa ny tany. Zay mba valio anahy dia sivy toko sy andininy azavao amiko ara-tsoratra masina. Zay ry zareo. Zay ny mba zavatra mba angatahako aminareo atao anatin'ity horonantsary ity. Dia miandry valiteny avy any aminareo e.